tena ve ianao indraindray hoe manaraka ny dio amin'i Kristy tokoa ve aho na hoe manahoana ny tanjaka ny finoako? Matsiaro ve ianao fa mila mifandray amin'Andriamanitra bebe kokoa? Indro arahinao isan-kerinandro eto amin'ny Hope Fire Radio, fandaharana manokana mitondra ny lohateny hoe mandehana ampinoana. Mandehana ampinoana. Dindinika ara-tsoratra masina fohy nefa azahoam-panasy hery. Iarahantsika miaraka amin'ny pasteur Samuel Lala James. Ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Mandehana ampinoana. Mandehana ampinoana. Mandehana ampinoana. Ry ava-malala ao amin'ny tompo sika rehetra izay manaraka ity fandarana ity, miarabantsika ny tenako ary fifaliana ho ahy hatrany ny miaraka amintsika rahantsika mianatra ny tenin'Andriamanitra, hanovizantsika eo ambany fahasoavany izao fiarahantsika mandinika ny tenin'Andriamanitra izao izay nampitondraina ny lohateny lehibe taria-piandohana hoe mandehana ampinoana. Androany ary dia nomena ny lohateny hoe voavonjy noho ny fahasoavany ny toriteny izay rahantsika manaraka. Andeha apetratsika eo am-pelatanan'Andriamanitra ny amin'izany, andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra ray be fitiavana any an-danitro, tiana hiatrany ny mianatra ny teninao, maniry indrindra izahay ny fanatrehan'ny fanahinao masina, hanomana ny fon'ny mpiaino rehetra mba handray fitahiana avy amin'izao fiaraha-mianatra ny teninao izao. Mamindrafo ary mamelany elokay rehetra satria tonona amin'ny anaranao Jesosy amin'ny vavaka izany. Amen. Keny ry ava-malala isany mahafinaritra mihitsy ny mandinika ny fomba hamonjen'Andriamanitra amintsika. Inona tokoa moa no zavatra antenaintsika indrindra maha-kristianina antsika? Moa tsy ny andova fiainana mandrakizay fa ary ny hiara-monina amin'ilay Andriamanitra telo izay indray androany rehefa tanteraka soamantsara ny fiavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny raon'ny lanitra dia hamonjy ireo izay nino azy izy dia entiny miakatra ny an-danitra ary dia hiara-monina aminy mandritry ny mandrakizay. Izany mihitsy ny fanantenantsika ry mpiaino malalisany dia mba handova izany fiainana mandrakizay izany. Misy ohatra anankitelo no tiako horesahana amintsika ny aminy hoe famonjena ataon'Andriamanitra. Ny ohatra voalohany dia izay hita ao amin'ny Mateo 7:20 ka ny 9:20 ka hatramin'ny 4:20 izay fitiniko ny voalaza ao satria lavalava ihany ny toko sy andininy. Nisy tovolahy anankiray mpanan-karena, nanana ny ampy ary tena tamin'ny fotsotra ny nandehanany nandeha nanatona an' Jesosy dia nanontany an' Jesosy izy nanao hoe inona re no mba tokony ataoko ry mpampianatra tsara ny amin'ny hoe mba teo vonjena inona no tokony ataoko? Dia namaly tamin'ny mpahatsorana koa Jesosy nanao hoe raha teo vonjena ianao dia tandremo ny didy. Dia hoy ilay tovolahy hoe didy inona moa izany no tianao lazaina amin'izany? Dia nitanisa ireo didy 10 Jesosy ary hoy ilay tovolahy hoe izany rehetra izany dia efa voatandriko avokoa, vitako daholo izany rehetra izay nolazainao izany. Dia hoy Jesosy indray taminy hoe izao ary andehana amin'dio ny fanananao rehetra dia omeno malahelo dia hanana rakitra soa any an-danitra ianao. Rehefa nandray izany ilay tovolahy mpanan-karena dia niala tamin'ny alahelo izy, nandao an' Jesosy izy. Adinony ilay tenin' Jesosy mahafinaritra manao hoe dia andeha hanaraka. Ry mpiaino malala isany
zava-poana ny mitantona ny didin'Andriamanitra tsy misy fitiavana. Na dia hainao daholo aza ny didy folo, kanefa tsy manana fitiavana ireo manodidina anao ianao, tsy manana fitiavana ny raitapo aminao, ny ankonanao, dia zava-poana ihany izany fitandremana ny didy izany. Ny didin'Andriamanitra izay efa naveritsika hatramin'izay foana ny hoe ilay didy vaovao izay nolazain'i Jesosy ho iantona ny didy rehetra dia izao: tiavan'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra, ary koa tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Eto izany Jesosy dia mbola name toerana ambony ny amin'izany hoe fitandremana ny didin'Andriamanitra. Raha teo vonjeny ianao ho Jesosy dia tandremo ny didy. Ny ohatra anankiray faharoa dia ny fihaonan'ny Paoly sy Silasy tamin'ireo mpiambina ny tranomaizina. Izay hita ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:20, andiny 5:20 ka hatramin'ny 4:30 izay anasako anao mba hamaky ny tantara fa ho fitiniko izany. Rehefa nafana fo Paoly sy Silasy nitory ny filazantsara, ny famonjeny Jesosy, dia nisamboriny ny olona, nokapohy, dia nampidiriny tao an-tranomaizina. Rehefa tao an-tranomaizina izy mirahalahy, dia tsy ilay olona misento hoe tena vo mahafintsika ity, fa noho ny fitiavana, ny fitoriana, ny famonjeny Jesosy, dia jereo ty tsika sy ianao ty mifatotra ato, ary avy eo mbola nokapohina sy natao izay famaizana rehetra. Tsy mba izany no tao am-pony izy roalahy, fa rehefa tao an-tranomaizina izy dia ny hira fiderana, izany no voalazan'ny soratra masina, ny hira fiderana nanakoako tao amin'ny tranomaizina ny feon'izy mirahalahy. Ary dia nanao fahagagan'Andriamanitra, nisy zavatra manokana ny tranga, fa nisy karazana famantarana manokana, ny ororo, ny tany, ny vany varavara ny tranomaizina, ny ala teny tanan'izy ireo gadrana matorana azy. Ary rehefa nahita an'izany ny mpiambina, dia niantsoantso, ary niantso tsy vitany hoe niantsoantso fotsiny, fa te hamono tena, satria ny Romanina dia masika tokoa raha ianao mpiambina ny tranomaizina no namela ny mpigadra tao ho votsotra mora foana dia miatra aminao ny fahafatesana. Dia saika hamono tena izy ireo, kanefa hoy Paoly sy Silasy hoe aza mamono tena, indreto ihany zahay, aza manao izao ianareo. Dia hoy ireto mpiambina reto, rehefa nahita an'izy mirahalahy izay nanana an'izany finoana lehibe zany, nanana an'izany fitiavana zany, inona no tokony ataonay mba ho vonjena izahay? Resy lahatra zany izy ireo fa tena olon'Andriamanitra i Paoly sy Silasy, dia hoy ireo namaly azy hoe minoa an Jesosy Tompo dia vonjena ianao sy ny ankonanao. Ry mpiaino malalisany, eto indray dia notsindrina ny aminy hoe finoana an Jesosy. Finoana an Jesosy dia mahavonjy an'ilay mpiambina sy ny ankonana. Tsy midika izany ry mpiaino malalisany fa tsy ilaina intsony ny didy. Indraindray misy maka antendro ny an'izany fanambarana izany hoe tsy ilaina intsony ny didin'Andriamanitra, fa eto dia nambarany Paoly sy Silasy fa finoana an Jesosy dia mitondra famonjena ho azy ireo. Ny toy ny tantara dia milaza fa rehefa nampiatranoana tany an-trano ny Paoly sy Silasy, notoriana, nitohizana ihany ny fitoriana filazantsara, resy lahatra ilay mpiambina ny tranomaizina sy ny ankonany, dia natao batisa izy ireo. Mahafinaritra izany tantara izany.
fa nasehon'izy ireo tamin'ny asa zany ny finoany an' Jesosy ka dia vonina ny an'olo tena tanteraka feno ho an'Andriamanitra izy ireo. Misy ohatra anankiray fahatelo ihany koa izay tiako holazaina amintsika dia ny momba ilay jiolahy izay niara-ny antona tamin'ny Jesosy teo Kalvari, indray teo amin'ny ankavia, indray teo amin'ny ankavanana, dia izao no voalaza ao amin'ny Lioka 7:20 ka 7:30 ka hatramin'ny 7:70 izay anasaiko anao koa mbola hamaky ny tantara fa ho fitiniko ilay voalaza tao. Ilay teo anilany anankiray dia nilaza sy nanometsiny any Jesosy hoe ianao raha tena zanak'Andriamanitra, vonjeo tena anao dia mba vonjeo koa zahay. Dia voalaza ny soratra masina fa niteny ratsy any Jesosy izy. Ilay anankiray teo anilany kosa dia nahatsiaro fampanota, ary izy aza dia niteny mihitsy hoe isika dia vokatra nataontsika no nahatonga antsika eto, fa ity lehilahy ity kosa dia tsy hita izay elony. Inoko mihitsy ry mpiaino malalisany fa nandray an' Jesosy ho mpamonjy ny tenany izy dia nibebaka ny amin'ny fahotany, nahatsiaro fa tsinotsinona. Dia izao ny teny nataony tamin'i Jesosy hoe tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Tamin'izay fotoan'izay Jesosy dia nierika anjery, nitodika anjery azy ary niteny tamin'ny fomba tsotra hoe lazaiko marina aminao anio. Eto dia tiako tsindriana ilay fametrahana ny virgule, ilay signe de ponctuation zany, fa amin'ny teny Grika manko dia tsy nisy an'izy io tamin'ny voalohany, fa rehefa nanoratra ny Baiboly ny filazantsara ireo manam-pahaizana dia nanomboka nanisy an'ilay signe de ponctuation. Dia ilay virgule zany matetika dia manova zavatra raha ohatra ka mipetraka eo amin'ny toerana izay tsy tokony ho sahaza azy. Ka eto dia hoy ny voambara izay tiako tsindriana ilay izy hoe lazaiko marina aminao anio sika eto amin'ity hazo fijaliana ity dia lazaiko marina aminao hoy Jesosy fa ionamiko any am-paradisa ianao. Jesosy dia mbola teo ary niara-ny fahafatesana dia mbola tao am-pasana ny andro ny fitsanganany tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro. Ary rehefa nitsangana tamin'ny maty azy Jesosy dia mbola niteny tamin'ireo mpianatra hoe aza mbola manendry ahy fa za mbola niseho tany amin'ny raiko. Ry hava malalisany, eto zany ilay jiolahy dia nolazainy Jesosy hoe ionamiko any am-paradisa ianao, ho lazaiko marina aminao anio. Tsy nanam-potoana hanaovana fampiarana ny finoany ilay jiolahy, fa tsy ho ela dia ho faty izy. Kanefa dia nomeny Jesosy antoka tamin'ny fotoana farany fiainana io fa ionaminy any am-paradisa ilay jiolahy. Ry hava malalisany, mety misy toe-javatra ohatran'izany koa eo amin'ny fiainany manodidina antsika. Mety mpiray tampo, mety ray aman-dreny izay tsy niaina tao amin'ny fahamarinana mihitsy nandritry ny androny velomana, mety nanana fiainana naniratsira, tsy nalalan'Andriamanitra mihitsy azy, kanefa tamin'io fotoana io dia mety nivavaka ho azy ianao, namaky ny tenin'Andriamanitra ho azy ianao, dia nampieritreritra azy ianao fa ny famonjen'i Jesosy no ilainy indrindra. Dia mety nibebaka tao am-pony ilay olona, mety niaiky ny fahadisoana ilay olona, ary dia azo inoana fa Andriamanitra dia namindra fo taminy. Ary teny aminy tahaka an'ity jiolahy ity koa manao hoe lazaiko marina aminao anio fa ionamiko any amin'ilay fiainana mandrakizay ianao indray andro any.
ry ava malalisany tiako hambara amintsika amin'izany fa Andriamanitra dia mamonjy ny olona tsirairay amin'ny fomba maro samihafa tsy takatry ny saintsika. Ny voalazo amin'ny Jaona 3:9 dia mazava fozy izy hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao ny tontolo izao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Mino ilay zanany lahatokana maneho fiainam-pankatoavana raha mbola manana fotoana ianao hivelomana, satria ao amin'ny Efesanina 2:9-7 dia hoy ny voalaza hoe fa fahasoavana ny namonjenanareo amin'ny alalan'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa fandrao isy rehare fa asa ny isika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay nomanin'Andriamanitra raha teo mba handehanantsika amin'izany. Ry ava malalisany vonjena noho ny fahasoavana irery ihany ao amin'ny Kristy Jesosy isika. Raha mbola manana fotoana hivelomana ianao dia asehoy amin'ny asa izany finoanao ny famonjeny Jesosy izany. Fa Jesosy tsy hanadino anao. Ny fahasoavany rery ihany no ianteherantsika satria vonjena noho nyzany fahasoavany zany isika. Raha mbola manana fotoana ianao hivelomana dia asehoy amin'ny asa, asehoy amin'ilay Andriamanitra tianao fa vonina ny ankato azy ianao. Mahafinaritra koa ny fanazavana momba ity hoe fahasoavana ity. Ny fahasoavana, inona moa no atao hoe fahasoavana raha milaza ny tenin'Andriamanitra ity hoe fa fahasoavana no hamonjena antsika amin'ny finoana. Inona no atao hoe fahasoavana? Ny fahasoavana ry ava malalisany dia fanomezana avy amin'Andriamanitra maimaim-poana ho antsika. Tsy mendrika akory isika kanefa dia omeny izany. Tsy noho ny asa nataontsika. Tsy afaka irere mihitsy sika hoe efa nitandrina ny didy aho tahaka n'ilay tovolahy mpanankarena ka inona indray ny tsy ampy amin'ny fiainako. Tsy afaka ny ilaza mihitsy sika fa izaho efa nanao anitsy, efa nanao androa ka dia mendrika ho aho ny lanitra. Ry havana, ny anjara antsika dia izao. Manolo tena ho an'i Jesosy, miatoraka eo an-tongony, mandray ny famonjena izay atolony satria ny fahasoavany rery ihany no hamonjena antsika. Ny tompony hitantsika tsirairay avy. Anampy antsika mba hatakatra ny alaliny izany fitiavan'Andriamanitra izany. Fa tsy tiany hisy ho very isika rehetra na dia iray akory aza fa samy tiany handray ny famonjena. Ilay tokisy andininy amin'ny Apokalipsy 4:12 no hamezantsika azy. Hoy ny voalaza hoe indro ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an Jesosy. Mba maniry ho isan'ny olona masina ve ianao? Mba tianao ve ny ho isan'ny olona masina handova ny fiainana mandrakizay indray andro any? Dia izao ny valiteny, ny faharetan'ny olona masina dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an Jesosy. Hotain'Andriamanitra an'izany teny izany ary hitombo ao anatintsika, hanampy antsika hatakatra ny alalin'izany famonjen'Andriamanitra izany. Andeha hivavaka isika. Sotranao izay Andriamanitra no niteninao izay mampahatsiaro anay indray andro any, fa vonjenao noho ny fahasoavanao izany. Tsy misy na dia kely akory aza antony ireharehanay ny amin'ny asa izay ataonay, fa novonjenao zahay matoa manao ireny asa ireny ary ampeo ny mpiaino rehetra mba hatakatra ny alalina izany. Fa ny asa tsara izay ataonay dia vokatry ny famonjenao anay avokoa. Ampio izay handeha amin'ny fahamarinana, ankatoanao ary ny mpiaino rehetra dia ho vavolombelonao
na iza misy an'izy. Izany vavaka izany dia tonoana sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Dia misaotra antsika rehetra indray lehiben'ny malalisany raha niara-ny anatra ny tenin'Andriamanitra tetitsika na hafantarantsika fa vonjena noho ny fahasoavan'Andriamanitra izy. Dia manome toky antsika indray fa toizantsika manaraka izao dinidinika ara-tsoratra masina izao. Veloma tompoko. Narahinao teo dinidinika ara-tsoratra masina mitondra ny lohateny hoe mandehanam-pinoana. Niarahantsika niaraka tamin'ny pasteur Samuel Lala James.